Uno, fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray, tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Vata volafotsy. Nosoratan'i Clerentine Sylvia sy Jean Remy. Novelomin'i Tovo, Santatra, Salohy, Sylvia, Rado ary Rindra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Neny ô! Neny a! Fa lasa aiza koa moa ary le ramatoa iny e? Neny a! Ary kay ve nareo ato ihany dia tsy miteny e? Fa marary ngaha? Tsy marary izany aho ka. Ah, marary ngaha izao ny fijerin-dry ahy e? Koa maninona ary nareo no sady tsy mamaly no tsy tonga tany am-piangonana e? Sady nareo nge hono no mitarika fotoana androany e! Ny olona zao ao efa miandry anareo ery. Ndry aloha aza mandrebireby eo e! Tsisy hakana saina mihitsiny. Tokony ho fantatry ndry io tsara ry Hasina fa tsy fombako mihitsy mijanona ato an-trano amin'ny fotoana ohatr'izao fa misy antony. Ka inona ary izany ilay antony e? Mahagaga mihitsy mantsy izao ko! Olona mafana fo be amin'ny asan'ny Tompo io ianao sady mpitarika olona koa. Tsy tana mihitsy raha vao misy resaka hoe hitory filazantsara izany. Hazavao hoe ry Neny hoe inona ny antony? Tena tsy mazava amiko mihitsy manko. Raha tian-dry ho fantatra tsara ny antony dia izao, tsotra ihany, miketrika. Inona? Miketrika tongotr'omby ve izany sa miketrika tsaramaso hono e? Tsy izaho foana ve nefa no mpiketrika ato hatrizay? Ny saiko no miketrika fa tsy izany mihitsy ry kala a! Ary tsy tongotr'omby na tsaramaso no ketrehana fa trano iray lehibe atao fanaovana lanonana Ohatry ny hoe fan- fanaovana loka toy ny casino ireny izany, dia fanaovana karaoke koa. Loza ity fa nivadika ho tany ny lanitra. Sao dia mbola mba manonofy ary ianao ity ry Neny a? Toa dia miteniteny foana. Mba raiso moa ry Neny ny baiboly dia andana fa any ny ondry a! Ndry ve tsy matoky e! Ty ny taratasy efa voasoratra. Vakio tsara. Fametraham-pialana amin'ny asan'Andriamanitra ity. Mifona fa tsy vitako. Fa inona anefa ny antony e? Tsisy vola e! Nefa dia anenjehany ny olona ohatry ny inona ery. Za rahateo koa mba te hanara-damaody amin'izay e! Efa miha antitra, sao dia ilaozan'ny omby miahaka. Ratompokolahy rainareo koa mba efa roa taona ihany izay no nahafatesany. Tsy aleo ve mba mihetsiketsika amin'izay raneny e! Tena adala ny fieritreretako anao ity ry Neny a! Tena mahamenatra marina mafy e! Maninona? Ko izany ataonareo izany ko! Tsoriko amin-dry ry Hasina a! Raha mbola tian-dry koa ny ho zanako dia akombony ny vava. Ny hahasoa an-dry anie no anaovako an'izany e! Zaza mpaniratsira. Sa rehefa lehibe dia sahy hanoatra ahy? Dia aiza ary nefa no ahitan'i Neny vola nanganana an'izany trano be izany e? Ko raha tsy vitan'ny vola kely izany ko. Eo indrindra tsika izao ry kala a! Aody e! Ody ry Ringana Kotomanga a! Mandroso leroa a! Ah! Elaela indray letsy izany a! E, dia mipetrapetraha! Ie, misaotra anao e! Fa manahoana daholo aloha nareo aty e? Ee, nga moa hita tsony izay hoe salama na tsia amin'izao fa. Rehefa mbola velon'aina aloha dia zay no isaorana e! Ah, fa reto aloha misy voan-dalana kely mba noentiko e! Oadray rangahy ty! Toa somary lavidavitra tsena ihany mantsy aty aminareo dia naleoko nitondra an'ireto mihitsy e! Ah! Betsaka izy izany leroa a! Mba ho mandina indray izany ny tenda amin'ireto ko! Aleo fa rehefa avy eo ireto dia asaiko hoentin'ny ankizy any an-dakozia any e! Oadray! Ary toa misy yaourt sy gateau koa izy izany leroa a! Tena misaotra leretsy marina! Dia mba mazotoa lesy mitsiditsidika rehefa mba ohatran'izao izany a! Sa? Ie, ho avy hitsiditsidika matetika tokoa moa. Aha. Fa tsisy isaorana ny amin'izany e! Reny mantsy mba betsaka any aminay any. Sady ity ihany koa aloha misy menaka iray litatra, azonareo ampiasana tsara amin'ny laoka. Tony ny tena menaka lesy fa tsy le menaka amidy aty aminay aty a! Le amidy aty aminay nge lesy ka menaka mandry e! Any ka maro ireo marary vokatr'izany hoe menaka mandry izany. Ee, ny olona nge tsy te hahalala an'izay fahasalamanao any e! Zay loha e! Ze azahoany tombony sy ze ihinanany ihany ny azy de zay. Fa hono hoa letsy, Aa. ho avadika aloha ny resaka. Mbola any Ambatomanga moa izany ilaisany mipetraka amin'izao sa aiza? Ie, fa fa ahoana e? Ho any aminay angaha ianao? Aa, tsy izany letsy fa mba fantatr'elah ihany moa ny tantaran'io tanànanareo ao Ambatomanga io? Aa, fa inona ny tantaran'io fa tena tsy fantatro an! Zay koa moa zaza mbola taty afarako. Tsy mbola nandre ny momba an'io tanàna io mihitsy aho, afa-tsy ny hoe tanàna be mpivarotra saosisy eo. Eh eh dia tena tara tokoa ialahy raha izany ko! Nahoana lty no tsy mba mamotopototra? Misy tantarany sy ny andohany daholo lety ny tanàna rehetra a! Ka mba tantarao ary moa Dadamanga fa tena tsy fantatro a! Petraha ialahy etsy amin'ny akalana etsy ary hitantarako azy. Humm. Ary henoy tsara a! Fahiny efa ela be hono a, dia nisy mpanjaka nipetraka tao amin'io tanàna io. Nanan-karena tokoa izy io a! Zany e? An! Indray alina izay nefa rehefa nodidinin'ny dahalo izy a, dia norobainy daholo ny fananany retraretra. Rehefa voadidina ny tanàna ary lasibatra avokoa ireo mpiara-monina dia nangonin'ny mpanjaka ny firavaka rehetra rehetra tao an-tanàna ary nataony tao anaty vata fotsy lehibe izay ary avy eo dia naleviny any ambany lavaka lalina be any mihitsy. Nony niditra avy eo ireo olon-dratsy dia tsy nahita inoninona tao. Dia ny mpanjaka sy ny vady aman-janany no nidorany velona niaraka tamin'ny trano nonenany tao. Zany ve? Ee. Tena mahatsiravina zany e! Dia hono hoa? Hum. Dia nanao ahoana zany ny hafaran'ilay firavaka? Mandrak'androany dia mbola ao anaty lavaka ao ireo firavaka ireo, ary tsy mbola nisy nahita koa. Zany an! Ee! Dia hono hoa e! An! Fantatrao ve hoe aiza ho aiza ao amin'io tanàna io izany no trano lapa nipetrahan'ny mpanjaka taloha? Ary tamin'ny taona firy no nitrangan'izany? Ny toerana nisy an'ilay lapa sy ny firavaka amin'ny vata fotsifotsy aloha dia tsy aiza fa ao amin'ny Mamavika ankehitriny io e! An! Izany e! Ao an-tranon'i Mamavika ve? Dia tsy fantany ve izany? Tsy misy mahalala mihitsy ny fisian'io hatramin'izao. Ary ny fotoana indray dia tamin'ny vanim-potoana faha-mpanjaka ela be tany no nisian'izany. Tena mahagaga izany an! Fa hono aloha e! Fa ianao angaha izany efa niaina tamin'izany vanim-potoana izany? Aa, tsy mbola niaina aho fa ny dadabe an'ny dadabenay no Niara-belona tamin'izy ireo tamin'izany fotoana izany izany e! Ary io dadabeanay io no nanafatra ahy mba haka vady ny taranak'i Randriamanankasina, mba hahazoana an'io vato io izany e! Azonao ve? Dia amin'izao fotoana izao moa dia Mama Vicky no monina ao ka izay taranany izay no tokony hoe alaina vady e! Ka i Mama Vicky anie tsy niteraka afa-tsy vavy tokana e! Sady tsara tarehy izay zanany izay a! Angaha moa leroa? Ie! Hay ve vavy tokana ny zanany e! Ie ie dia inona moa izany letsy fa tsy ndeha ho alaiko vady izany izany a! Fa tsy nareo sy Mama Vicky tokoa ve moa izany no mifanentana e? Elah leroa tsy. Inona no tsy nakanao azy ho vady hatramin'izay izany? Tsy hita e! Za koa moa tamin'izany mbola tanora ka. Nofatoran'i Rasolozitra letsy a, tamin'ny zazakely. Ee, bevohoka hono izy ka tsy maintsy nanambady azy aho, fa raha tsy izany hono dia ho gadrainy aho, satria tamin'izany izy mbola tsy ampy taona leroa. Hay ve moa? Ee. Dia misaotra anao aloha ry Ingahy Rakotomanga nampita an'izay vaovao rehetrarehetra izay a! Aleo fa ho karakaraiko any izay zanany izay e! Ataoko mahamay ialahy a! Za le ty no tokony hahazo azy a! Satria za no nahita an'i sera voalohany, azon'lah ve? Dia ho atao aiza zany Rasolozitra? Sa zay koa no mifanentana fa tsy nareo? Za anie zao celibat e! Ary hono hoaly ty, nariana sahady aiza ndray koa nga le vadin'lah fahafito tao? An? Zany aza hoe fahafitoko. Sady ze nanana ihany io dada a! Ko raha tsy rain'lah ko dada dada. Ho hitan'lah fa raha mihetsika eto aho ka ho apetako ny solonifiko, ary ho lokoiko ny voloko fotsy io, dia ho solaiko ny volombavako, dia veloma lah ve lah. Ze tonga aloha ihany io e! Ary takona aminao koa nga ny bogositiako? Lasa kely aloha ry Ingahy Rakotomanga fa sao dia tsy hahatratra taxi brousse eo intsony ah. Eh, misaotra leroa amle voan-dalana a. Vonona hihaino an'i Neny amin'izay ary aho izao e! Inona amin'izay ilay tetikasa hitanao hanaovana an'ilay trano be? Hanaovana lanonana sa hanaovana filokana sa karaoke moa? Ie, zay mihitsiny. Zany hoe zao zany a, ze ho vinato lahiko no hanatanteraka ny anjara birikiny amin'io. Zany hoe ze ho vadinao. Inona? Fomba ahoana ry Neny no hanereko an'i Lahatra hanao an'izany anjara biriky izany a? Izy ara ve mba sahirana ery? Ka zany hoa tsy miteny hoe izy tsy maintsy izy ho vadinao e! Fa ze mahavita ny adidiny amin'ny anjara birikina ny famitana ny trano zany dia izy no vinatilahako. Na boka, na sima, na lava nify a, na sondaina, na bila ranjo a, de tiako foana rehefa mandray ny anjara birikiny. Ary raha misy bogosy be sady mpivavaka nefa tsy mahavita dia ahoana? Ataoko inona? Za ihany izao no efa nametrahako fialana tamin'ny asam-piangonana. Tsy mba misy fotoana ahafahana mitady mihitsy, nefa dia tonga any am-piangonana koa ianao foana ny tangosina. Adidy atsy e, adidy ary e, trano vatom-piangonana e, tafo e, dabilio e. Ka tsy tiako ry neny izany vady atolotra izany a! Aleo aho mba hanana ny safidiko. Hum! Manohitra ahy foana anao a! Tsy te ho zanako intsony angaha? Ze tonga eo ka mangataka anao nefa mahavita ny anjara birikiny de tsy maintsy zay ny vadinao, azo! Nt. Azafady kely nge ry izy mianaka fa manava-dresaka anareo ah. Fa ahoana izay e? Fa angaha vita sady ry tony ny sasa lamba? Efa vita tompoko. Fa lozako kely aloha nareo fa hanao zavatra atsy ambadika atsy aho e. Ah sady reto izy reto efa maina daholo ko. Ny mila pasoka efa voapasoka, ny tsy mila moa rehefa navaliko mitoka an'ireo daholo e. Kay, misaotra betsaka ary e! Ie, apetraho eo. Fa ny karamanao anie 2000 sisa e! Efa tapitra lanao nalainao avance daholo. Aa tsy manino izany ka! Efa fantatro izany e! Dia ty ary ny volanao Ravanasolo a! Dia amin'ny sabotsy indray a! Eny ary fa misaotra betsaka e! Dia rahampitso angamba no mety haka avance koa amin'ny sasalamba amin'ny sabotsy e! Fa tandremo fahako efa niala tao amin'ny fiangonana. Dia inona moa izany no tianao ambara amin'izay? Ka efa tsy mamindra fo intsony e! Endrika hafa indray ny antsika izao! Ka tsary misy mahasamy hafa an'izany anie ry mama Vicky e! Ny ahy manasa sy manadio dia mandray karama, fa tsy hoe tao amin'ny fiangonana ianao dia hanome vola ahy fotsiny. Zay ary fa tongava ihany amin'ny sabotsy e! Sady misy bodofotsy telo ampanasana koa ao fa ny rarahana hodi-parasy hoa dia mamofona be e! Eny ary e! I Hasina! I Hasina! Ô! Avia aty aloha Androky e! Mandehana amin'izay re tsy andrahoa ny vary atoandro a! Atao firy kapoaka izany ny vary arotsaka ry Neny? Zany ve dia mbola anontaniana ihany e! Tadidio ny formule! Fa formule inona e? Le hoe NP fois deux, nombre de personnes. Ny isan'ny olona ampitomboina roa. Hay, izaho ary aloha fa ndeha handrotsa-bary aho e. Aho koa ngamba aloha hangata-dalana kely ry izy mianaka a. Eny ary fa zay retsy a! Veloma! Veloma ary. Ary aleo aloha ngamba hiantsena vao mody ka. Inona moa izany izao no azon'ity 2000 ity e? Izaho nefa mba hanome fahafahampo an'ny vadiko. Izy mantsy tia patsa be zay ihany ko. Ao fa ho tsinjaraina eo e. Tsy maintsy mitondra patsa be aho mody androany. Ary ataoko amin'ilay itiavany azy mihitsy e. Zay kosa izy angamba fa aleo avy dia tseraina avy hatrany ka. Njato! Ary miala aminy fa aza misavisavika sahala amin'ny mpamosavy eo. Dry! Fa inona koa ity nahazo anao tany ry Njato a? Ndao mandrosoa aty an-trano aloha e! Aleo alaiko ny sakafonao fa efa noana angamba ianao io izao e! Ary inona ny laoka ao? Le laoka tena tianao be ny natako ao e! Patsa be! Patsa be? Ie, ty ary le sakafo. Ary inona ty laoka be rony be ty e? Ohatran'ireny dobo ilomonosan'i Ghana ireny. Ka kely ange ny vola hitako tany ry Jato e! Na izany aza dia nezahako natao tsara ny fikarakarana azy e! Le laoka fanaontsika fony tsika mbô niaraka re a! Sady be otrikaina no mafilotra aok'izany e! Patsa be ve? Misaraka! Andray kosa ry Njato! Hatrizay ve io no tena laoka tianao ery? Nahoana kosa izao vao hoe ao kosa aloha mba andramo kely e! Ahafantaranao ny tsiron'ny patsa beako? Sa fahanako ny vadiko? Ao ty andramo. Toa! Sakafo fanaraina zôridira. Orlatro ô! Fa azon'inona re ty vadiko ty e? Tsotra ny teniko raha vao nasolo a! Mandehana ianao mandeha. Ho eto any ny forongon'entanao fa tsisy ilaivako azy e! Mazava? Za tsy handeha e! Ataovy izay ataonao. Hay kosa! Miandry daky sy tondro za vao hiala teto! Iny ary ny voalohany e! Hay! Iny ihany koa ny faharoa ary ho faranako amin'ny daky iray farany izay zokiny! Iny ny tatazo e! Ody e! Ody e! Fa iza koa ary izany? Ody ô! Fa iza kay ianao azafady? Ah, za zany manasan'ny vadinao lamba. Fa saika mba hitady kely azy aho fa tsy ampy isa mantsy ny lambako nateriny. Oadray! Ary naninona izy io? Nataoko torana e! Hay ianao izany mpamono olona? Afera tokantranonay izany e! Tsy misy idiranao. Mandehana koa mitory raha tsy faly. Hitako moa le madama ny mahia kely ery ko! Hay moa Carla be ty vadiny! Iza zao ny kary tsika sy ianao e? Ianao aza vorondolo sady tsy faka taranaka. Ataoko inona omeko anao koa moa ny zanako e! Ataoko inona koa izay taranakao e! Poa! Le tsisy azon-damosina ty. Efa azoko dôly zay ny renseignement momba an'le zanak'i mama Vicky. Yasna hono no anarany 19 taona izy. De ty lalana ity zany no tsy maintsy andehanany isaky ny ora ohatran'izao? Humm ary aleo aloha modimody haka aina kely eto fa tia tokoa ny anao vavy. Ary tsara tarehy kely a! Azo ihany elah ry dadamanga raha izao no lasa anjara vadin'lah. Ok aloha anaovana kely ty solomaso ty na de tsy mahita zavatra aza. Zao. Bonjour Hasina. Fa iza koa ty toa mahalala ny anarako? Olombelona ve tony sa matotoa e? Tsy mahalala tokoa ve ndry e? Vinavinao aloha hoe iza aho e? Tsy fantatro tompoko. Tsy mety ho dadabe anay angamba? Ohatray. Efa ela tokoa no nametraka hafatra tamiko ny dadabe anareo a! Fa za hono no tsy maintsy ho vadin-dry. Ee! Mbola kely mantsy ndry tamin'izany ka mbola nijerijerena fotsiny loko fa zao kosa ndry efa ampy taona ka tonga ampakatra ndry ho ravaky ny tokantranoko. Ataoko inona koa ianao? Ohatray. Na hafatry ny maty aza, tompon'ny safidiko aho. Ary veloma ianao fa mampaloloy anah na mijery sy miresaka aminao ary ka. Ee ee Hasina a! Inona e? Hasina, andraso moloha e! Lasa ihany kala aka. Aiza no tsy ho azoko nefa ianao e! Andehanako any amin'i Kiaky Razafimanafitohana iny. Ahoana no avelavelako fotsiny any ny vata volafotsy feno firavaka? Humm. Ana iny. Efa zay ny hafatr'i dadabe. Ohatray. Ary iza koa io lehilahy miresaka aminy io? Tô bikan'olona fantatro izy zany a! Tsy le Ramanamidona ve io? Sa le tsy Ramanamidona? Ah, i Hasina marina! Ary avy aiza ndry izany? Avy nianatra aho, ary ianao? Hum, saika mba hiresaka kely aminao aho ka. Ny amin'ny alamamanay tao amin'ny fiangonana ve? Lehilahy ianao raha mahaverina an'iny ao tsony. Ny azy rehefa zay dia zay. Aa tsy zany ka. Tokony ho tsika sy ndry nge no mba miaraka miombom-po amam-panahy hanao ny asany ao amin'ny fiangonana e. Tsy azoko ny tianao ambara. Miombom-po amam-panahy ahoana moa izany tompoko? Tena Randriamidona nikaoty an'i Hasina ndray io. Ataony inona koa elah e? Zaza le ty mbola bogosy ihany no elah nefa tsaty iny a! Mihaingohaingo mihitsy izy zany marina a! Hasina a! Raha mba ndry ny vadiko a! Ho ampiadaniko mihitsy. Tsy ataoko misy mahory an-dry izany eto an-tany. Fa tena ho ravahako volamena hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Mba mijere fitaratra aloha vao miteny ka! Ataoko inona koa ianao? Nareo sy neninay no niara-nianatra ko aty amiko izay vao 19 taona ve ianao no mitonatonana? Ese! Any an-kafa re mitady ry dada Randriamidona ô! Lasa izy marina! Inona ary ny ataoko? Ka raikitra ihany ve izy tao ry Ramanamidona sa. Aza manana an'io rangaha ty sao satriny hanaparako ny alaheloko eo a! Izy aza manambanimbany be ery. Votitra letsy iny dadamanga a! Mampalahelo ahy elah zany Ramanamidona. Za letsy zao efa ketrika hafa mihitsy indray ny ataoko a! Hitan'lah? Misy sipa tiako ho zaka be zay koa any fa aleo avy de ody fitia no hakana azy e! Zany ve? Ee! De aiza no hakalina an'izany ody fitia izany? Any amin'ikaky Razafimanafitohana letsy a! Efa fanta-daza hatramin'ny ela mihitsy ny fahaizany. Hay ve e! Fantatro tokoa iny ka. Ee. Fa aleo aloha tsika roalahy hisaraka eto amin'izay fa ohatran'ny efa manomboka hariva ny andro moa lalana ombako koa mbola lavitra ihany. Eny hoa leroa ry Ramanamidona. Veloma ary e! Ie, veloma e! Tsy maintsy hafainganina aloha izany ny dia hatreto. Tonga dia any amin'ikaky Razafimanavitohana avy hatrany ny direction. Sao dia ho iny lahantitra iny indray mantsy no tonga alohako any ko. Ah letsy ny mivata volafotsy manomboka eto ah. Ary lasa nihazakazaka be mihitsy lery. Matahotra ho tara bisy angamba? Aza misongona e! Mba samy mitady ny soa zao ihany. Tsisy irarahiko an'izany fa jeu aloha vao tio e! Ody ry ikaky Razafimanafitohana a! Hatreo! Esory aloha ny kiraro fa tany masina ity a! Ary manao dimy hemotra rehefa miditra aty! Tandremo fa tsy misomonga ny masina a! Alefa makao amin'ny alahamady aloha izay de makao amin'ny alakadaoro ndray de makao amin'ny alakarabo ndray zay de ao amin'ny alasato ny farany zay ary mahazo mipetraka amizay ka Inona ary ny atondianao na dia efa fantatro aza ny vaovao fa enao no tiako hilaza azy. Ah, tonga hitady ody fitia aty aminao aho ry Ikaky Razafimanafitohana. Efa fantatro ka vorika so ambalapaingotra sa rôdy sa ve fanainga lavitra? Aa, tena tonga dia ody fitia tsotsotra zao mihitsy tompoko. Mba misy zazavavy mahataraiky azy zay mantsy eto amin'ny tanàna eto e! Hay! Ka iza le zazavavy? Iza? Aa, tsy lavitra ka! Ny zanaka vavin'le mpiasam-piangonana mafana fo taloha iny e! Nefa izy ni-demisiona. Soa ihany izy ni-demisiona leroa fa raha tsy zany mantsy ah, tsy handaitra mihitsy ny fanafody ampiasaintsika. Zany ve? Ee! Ny fivavahana ihany mantsy no fahavalon'ny fanafody rehetra ampiasaintsika ato. Surtout le anarana ray zay tena mampandositra antsika mihitsy zay a! Ary avy de ota daholo mahitsy ny fanafody rehetra. Matokisa ianao ry Kiako fa ho fadintsika mihitsy izany a! Eh! Fa hono hoa leroa? Eny ry Kiaky. Inona moa zany no tena ilifosan'ingahy mafy amin'ikala kely iny? Ary nahoana raha mba maka amin'ny olona mifanetanetana amin'ny tena fa tsy reny e? Ohatra hoe Ramarguerite na le Jeannette na ry Georgette letsy a! Tsy zany re ry kiako fa zao a! Ianao ve moa hanafenana an'izany e? Ka henoy tsara ary aho fa zao le tantara e! E mihaino an'lah ary aho e! De io zany no tiako. Ok! Mazava. Avelao ary hiasa amizay ny masina. Foha, foha, masina. Ka toe hatsimia ty, nandrafety, ka zohifa fima, mimia difomafa. Jindraida Marikoa, Vohila nifiny be lavo, Masina ozy, masina. Ie ka ahoana ozy ny masina ry kiaka Razafimanafitohana? Aza matahotra ozy fa ampiasao tsara fotsiny ty fanafody ty. Araraka ao an-tranony ty de sady manonona ny anaranao any an'eritreritra fotsiny ianao de ho hitanao fa hanaraka mora foana izy. Ie, tena faly aho fa dia misaotra ry Kaika a! Eh! Fa zaho a! Hein! Mety hisy olona ho avy eto, ary haka ody fitia koa izy, ka zao, Hum! aza mena fanafody izy fa lazao azy hoe tsy misy ody fitia intsony ato. Ah, dray, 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 dray! Fa ahoana? Ka zany ve tsy hamono ny kil ny masina? Nefa ny 80 isan-jaton'ny olona mandeha aty ne ka ody fitia daholo ny alainy e! Ataovy moa re ry Kiaky Razafimanavitohana ze fanarahana. Tena omeko anie ze vola tediavinao e! Zany? Hum. Zany hoe ny metimety ary de zao e! Ah mihaino anao aho. Ze olona mitady ody fitia eto ah! De ho lazaiko hoe efa tonga nafindrako any aminao ny ody fitia. Azo? Humm. Ao fa mety izay ka. E! De ohatr'inona izany ny vola omeko anao? Ray tapitrisa ariary fotsiny. An? Izany e! Zany ve tsy lafo loatra ry kiaka a? Mba ataovy 500 kosa moa e! Fa sady zay ihany koa anie ny vola aty amiko aty e! Ah! Eny ary e! Fa zay izany no atao, raha misy olona tonga mitady ody fitia eto aho Dia ho lazaiko azy fa efa nafindrako any aminao ny ody arak'le efa nolazaiko teo e! Ie, dia efa ok ry kiaka Razafimanafitohana. E, ka mandana fa ampidiro ny manaraka. Eny ary e! Uno dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. Uno, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Ravaonasolo a! Efa nanakory ianao izay? Oay! Mama Vicky, fa aiza angaha tsika izany? Fa toa ety amin'ny hopitaly? Ee, gaga angamba ianao e! Mama Vicky tokoa ity. Tsy izany fa narary ianao e! Dia sendra nandalo tao aminareo aho no nahatratra ny vadinao namono anao ka nahatorana anao ohatr'izao dia nitondra anao ety amin'ny hopitaly. Afa-baraka aho marina. Mama Vicky a! Misaotra betsaka fa dia tena menatra anao aho e! Ninia tsy nampahafantatra anao ny toetram-badiko aho hatramin'izay. Hay fa reka iny ny vadinao e! Sambako nahita an'iny ramose iny. Zao e, mba ho fanampiako anao Ravaonasolo dia tsy maintsy ho ampiakarintsika izao raharaha izao na ho ela na ho haingana. Misy mantsy ireo sampana mpiaro ny zon'ny vehivavy. Ee, avelao izy ho anarany nataony ihany ry mama Vicky a! Tsy hitory azy aho. Vadiko foana izy. Fa raha tsy hitory aza ianao a, dia za, za dia za mihitsy no vavolombelona nahita ny namonoan'ny vadinao anao, ka za no hampiditra ny fitoriany eny amin'ny tribonaly. Ody e! Ody ry kiaky Razafimanafitohana a! Mandrosoa ary ianao e! Tsy hisy fahatifaty androany. Fa ahoana ry kiaky Razafy? Satria fantatro ny anton-dianao fa haka ody fitia. Ary tena mahita tokoa ianao ry kiaky a! E! Fantatrao tokoa ny anton-diako. Eny fa na dia mbola tsy niteny akory aza aho. Ka ahoana? Misy tovovavy izay any atao hoe Hasina ny anarany. Mba karakarao kely ao moa ry kiaky a! Fa tsy mahita sipa afa-tsiny ve laisany e? Tsy izany ry kiaky fa tena saosy be mihitsy anie ny azon'izay manambady an'i Hasina e! Izany ve? Ie! Misy firavaka be dia be ao anaty vata volafotsy izay mantsy a, ao amin-dry zareo ao. Ao amin'ny anjara tany nanorenan'i dadabe an'ny trano. Ka izy mianaka ihany sisa mipetraka ao. He, dia ahoana? Tsy mahalala an'izany mihitsy ireo, fa za ihany no mahalala an'izany satria ny dadabeako, izany hoe ny dadabeako taloha izany no nanafatra ahy an'izany tantara izany. Ko maninona ary raha vidiana fotsiny ny tanàna e! Na dia ataony lafo be aiza. Ka izy ve hivarotra an'io e! Anjara lova ange io e! Mamaviky foana! Ka ny olana ange zao ingahy Rakotomanga de. Tsy eto amiko intsony ny ody fitia e! A! Ataovy matotra a! Inona ary no andaingako aminao amin'izany e? Efa nafindrako any amin'ny olona le izy. I, ie de olona iza? Ngiaramanamidona. Ngiaramanamidona? E! Tssy! Eny ary ry Ikaky Razafimanafitohana a! Aleo za no vonjeko any fa misaotra e! Mahay tandrariny leroa a! Bonjour ndry! Ary toa tsy falifaly hoa ny malalako e! Tsy handrebireby anao an! Izao fahatongavako eto izao, tsy ho avy mba hifona koa fa tonga mba hanao veloma e! Hasina, fa ino no tena azo an-dry e? Za anie efa nanapa-kevitra hanao raharaha e! Za tsy mila tsony e! Oak'izay tanteraka mihitsy. Kay ny fa nanao lalitra fotsiny izany aho hatramin'izay e! Célibataire e, célibataire e, mibôsy e, hay kay ity efa manambady. Dia noho ny amiko ve no nandroahanao an'i vadinao tsara tarehy sy maontina iny? Sady namonoanao an'azy koa? Fa iza aloha no tena ndry an'izany e? Karamain'i neninay manasa lamba ao aminay anie iny e! An? Ahoana hoe? Loza ity. Hainao aloha zanak'ilay ramatoa tsy vanona nitory ahy iny e! Tsy raharaha akory angaha! Tarana-boanjo foto-benemba! Veloma ianao e! Veloma koa e! Ohatry e! Ary toa mandona rangaha ty a! Mba mijereva ihany lalana ramose Njato a! Ianao mihitsy koa no diso e! Jereo fa efa ety amin'ny sisin-dalana aho, sady efa aty amin'ny droite-ko mihitsy. Fa hono hoa leroa. Ie. Inona lahy iny sipa iny? Toa nifamaly be angaha nareo teo sao? Ataonao inona anefa e? Ianao izany koa toa manafintohina sahala amin'ny anaranao ihany. Tsy za letsy a! Fa ny eny ivelany aza anie te hiditra e! De elah efa ao anatiny indray no te hiala! Ohatran'ny tsy azoko ny tianao tenenina an! Ka zany e! Fa alaivo raha ianao no te hiditra e! Tsy zany letsy fa zao a! Be dia be ny lehilahy maka ody fitia ao amiko ao a! Hakana vady an'iny sipa iny hono! Hay tokoa moa ianao ity po masina? Mivoaka alina zany? Aza miteniteny foana letsy a! Dia nariana sahady ve zany ny vadin'lah manja kely iny? Tsy ariako zany lesy ny vadiko a! Fa hono hoa e! Eh! Fa maninona hono i Hasina no tadiavin'ny lehilahy maro alaina amin'ny ody fitia e? Tena tsy fantatr'elah sao mody gaigy eo elah e! Tena tsy fantatro ka! Maizina pototry ny jiro letsy elah raha izany a! Fa aleo lazaiko an'lah ihany ary e! Alao lazaiko an'lah tsotsotra. Ka ianao ary ah! Ia, mihaino anao aho e! Hay ve misy an'izany e? He! Dia mbola ambany ao soamantsara izany io vata volafotsy feno firavaka io hatramin'izao? Tena mbola ao fa tsisy mahalala. He! Ka raha misy olona maka vadin'ny iray amin'izy mianaka ireo izany an, dia io vinatolahy io no hahazo an'io vata io. Dia ahoana izany? Asan'ny lahy ko! Nefa izay anie ny ady e! Sady za nanao vava be taminy. Aleo aloha antsoina i Hasina dia tambatambazina e! Harena be izany ve? Aleo mihitsy antsoina izy loka. Ka antsoina ahoana izy ary efa lasa? Antsoina amin'ny finday ka! Finday? Ity zavatra kely ity ve? Ia. Votre correspondant ne répond pas. Tsy raisiny Veuillez intsony aho rappeler fa ultérieurement. zone libre Tsy fotsiny. mamaly ny olona Tsy tadiavinao. raisiny ahoana ary le aza? Ampio aho Razafimanafitohana a! Tena te hanampy anao tokoa aho. Saingy izao, tsy ary eto am-pelatanako intsony ihany ny ody fitia i! Zany anie no maha libre kely ahy zao e! Fa aiza Razafy a! Tahin'ny devoly ianao mba hatoroy anah marina e! Devoly ahoana ry letoa rakatsaka ty a! Ka tsy avy amin'Andriamanitra mihitsy anie ity zavatra ataontsika ity e! Izy no fitiavana, ary fitiavana tsy amidy sady tsy vidiana e! Ka hiandry an'izany ary ve elah sa mila an'le ody fitia e! Ha! Fa aiza aloha no misy azy e! Mandana lty any am Ramanamidona any ambany atsinanana fa ameko azy any le izy. Ok! Merci ary e! De zay de mandana haingana sao tara elah. Ie! Raha mba fantatr'elah mantsy fa Handeha hialoha lalana ny lahisany any an-tranony aho dia ho ahy irery ny harena be. Ho ahy koa kiala hiasina kely. Dray! Mijanona. Hatreo. Todika ivoho. Jery atrika. Miha moramora amin'izay. Ary mahazoa toerana. Tsy mahazo mitodika aty amiko fa any foana. Inona no atao anao? Tampoka amiko ity fisehon-javatra iray ity Ramanamidona a! Tena tsy nampoiziko mahitsy marina e! Tsy zany le ty fa ataovy hoe ikaky Ramanamidona. Azafady ary e! Efa masina anie aho zao e! Ka moa ve efa nitondra ny tambiny ho any masina ianao? Sa ny lohabenao fotsiny no entinao aty amiko aty? Aa tena efa vonona aho i Ramana, ikaky Ramanamidona a! Ho atomboko amin'izay ary ny asa, satria efa fantatro fa haka ody fitia ianao. Zay. Obladi oblada, gori gora, ianareo sampy mahamôlamôla, ianareo sampy mampisarintsarina, ianareo sampy mahadalam-po tanteraka, ao koa ianareo razana rehetra any am-pasana. Na reo mbola manataonam-balo complet na reo efa banga, ny taolam-pe na ny taola-maoja noho ny fisomparan'ireo mpangalatra taolam-paty. Indro manatrika eto Rakotomanga. Tojo fijery malefaka izy ka taitra. Tojo bika tsara tefy ka babo ary tapa-kevitra fa hanambady azy io. Marina fa ao ny ratsy tarehin-dRakotomanga. Nefa aza mijery ny mason-deda sy maha be orona azy, na ny maha bilaloalika azy, fa ataovy manaraka azy any amin'izay alehany ikala manan-kasina kely zanak'i Mama Vicky. Na ho any amin'ny dosy izy, na ho any amin'ny WC, na ho any an-dalambe, dia ataovy manaraka azy foana. Ka nanaiky ve ny masina ry nikaky Ramanamidona sa ahoana? Eka hozy ny masina. Tsara kosa izany ko. Fa mila tambiny misimisy hozy. Mazava ho azy aloha e. Ity fanafody ity araraho ao an-tranony. Ary araho an-tsakany sy an-davany ze zavatra lazan'ny reniny fa fa hanaraka anao i Manakasina kely. Hamafisiko etoana. Fa arao ara-bakiteny izay zavatra lazan-dRamatoa Raviky reniny. Azonao ve izany e? Eny tompoko ô! Dia tsy misy fadifady ve izany ity fanafody ity na koa hoe misy fomba arahana an? Izao ny fomba arahana e! Miala eto ianao izao an! Dia mandeha mihemotra. Ary mitelina vainafo roa ao anatin'ny rano ianao. Arao tsara izany asain'i Masina atao izany an! Ary hamafisiko ihany fa ny fanarahana ara-bakiteny izay lazain-dRamatoa Victorine. Eny ry Kaky a, eny. Dia ohatrinona moa izany ny vola aloa amin'i Kaky izao? Tandremo fa lalina ny masina raha hanao calcul a! Izany ve? Ie! Vola 120 ariary ihany an! Miampy henakisoa iray kilao sy tsaramaso atsasany ary tongolo sy voatabia 400 ariary. Raha zay kiaky no azahoana ny hasina kely de tsy tsa maninona, azo harena betsaka ihany mantsy rehefa avy eo. Ka de misaotra ry kiaky ô! Ty ny volanao ary de ndeha hividy an'le henanao sy fangarony kely aho zany aloha ngamba de miverina avy eo. Vita matavy indray zany aloha ny laoka androany. Ody ry mama Vika ô! Ody e! Inona koa izany? Loza ity! Zay tokoa mantsy ny manjo rehefa niendaka tanteraka tamin'ny sahan'ny Tompo aho. Ny mpimasy gaigilahy ity tafiditry ny vavahadiko. Fa tsa misy olona ary ve ato ve? Mitady varavarana hitsofohana. Aza hitako aza mahita ahy nefa ka hanararaotra sanatria nefa ok aloha anontaniana izay tedavina e! Ah iza moa izany no tadiavinao azafady e? Ah tsy ampiketsa hono ny mivezivezy, ny very gisa manara-morona, ny selibatera mitady vady. Ka ato aminareo angamba tompoko no inoako fa misy ny vady sahaza sy efa voasoratra ho ahy a! Dray dray! Eh! Azafady an! Miala tsiny aho fa tsy any amin'izany intsony ny saiko! Aleoko mitoetra rery tsisy mpanelingelina. Ka tsy tsy ianao anie ilay olona ho angatahako tompoko ô! Fa i Hasina zanakao vavy tokana. Loza inona re ty ry lanitra o! Zany! He! Antitra loatra ka! Nefa he! Ohatra mety ihany! Za rahateo koa mila olona afaka hanao anjara biriky amin'ny fanorenako an'ilay tranobe fanaovan-danorana kasaiko hatao! Ka raha mba manome matevitevina ve izy tsy ho raisiko e! Iza intsony moa no fiangonana hanenjika ahy raha sy hitsikera ahy rahateo? Za efa ni-démissionne ko Ka tonga eto anatrehanao renin'ny nahitany masoandro ny tenako tompoko. Ieny anaka. Mbô hanome voninahitra anao e! Ah, dia efa nitondra tapi-maso ary ve ianao anaka? Atray, efa nitondra tokoa. Nankaiza izy teo? Hay, ity ka. Ity tompoko. Ka mbola santatra am-bava rano ihany iny fa misy vola andrasako izay mantsy dia amin'izay aho manome eo amin'ny 5000 ariary eo. 200 re ity vola natolotrao ahy! Hitanao ihany angamba ny lalana nidiranao teto Andriamatoa. Ataovy ohatran'ny nidiranao teto aho no hivoahanao eto. Azafady, andana! Tsy mahalala an'i Kiaky Razafimanafitohana angaha ty ramatoa ty? Biby olona! Mandehandeha alany eny ary raha tsy te ho saviako eny an-dalana eny tena. Andriamanitra aza efa nanaovanao demisiona. Ny mpimasy avy aza aty no mandatsako. Lasa mandeha e! 200 ariary ve no entinao miseho aty? Tsy miteny aty ireny raha tsy amina million! Euh, mandroso e! Efa fantatro fa misy olona haka ody fitia indray ao an! Ieny tompoko, zany koa no tena henjana, tsy azo anaovan-dratsy a! Ary mino aho fa ho azoko ihany i Hasina malalako. Ary tsy izy ihany fa le vata volafotsy feno firavaka mihitsy. Todika ivoho. Hamarino ny dia. Ay ô! Ay ô! Ay ô! Mandroso mihemotra. Ohatran'ireny foza orana ireny e! Ao miara-mandroso ary. Mipetrapetraha dia lazao ilay olona alaina amin'ny ody fitia. I Manakasina na i Hasina no fiantso azy tompoko. Atao amin'ny ohatrinona ary ny anao izany e? Hay ve misy prix koa izany ody fitia izany e? Ie misy ka! Dia manahoana sy manahoana daholo ny karazany ato e? Zao ary a! Le maha môlamôla fotsiny e! 350 ariary. Le mampisaritsarotra indray kosa 750 ariary. Ary le tena mahadalam-pitia mihitsy kosa 120 ariary miampy sosisa iray kilao sasany miaraka amin'ny chou fleur sy tongolo ary voatabia tsy adino. Dia inona amin'izay no atao anao? Ah ka raha izany aleo atao amin'le mahadalam-pitia mihitsy e! Hay! Ty! Afafy ao an-tranony an! Sady manonona ny anarany foana ianao no mamafy azy. Dia ho hitanao eo fa hiverina aminao indray ny fony e! Ary ny reniny ahoana amin'izany ka? Fa ao an-tambajotra daholo angaha izy mianaka? Tsy izany fa sorana be amiko ny reniny e! Sady nitory ahy satria tratra namono ny vadiko aho. Noho ny amin'ny zanany ihany anefa izany. Tsy hisy atahoranao an'izany e! Ho adinony daholo izany fa ho fitiavana vaovao sy fiarahamonina vaovao no hisy eo aminareo telo mianaka. Ka araho tsara ireto fombafomba ireto ary. Voalohany a, tandremo ireto zavatra ampifadiana anao ireto. Eny tompoko, vonona aho n'inon'inona ampanaoviny masina hatreto ka! Zao ary, fadio ny mampiasa elo na impermeable rehefa avy ny orana. Dia inona izany no ampiasaina raha manambi-dona? Aleo aza manao maillot de bain fotsiny rehefa avy ny orana. Faharoa, Fady ny mampiasa torche na jiro fanala amin'ny alina fa amin'ny atoandro vao mahazo mampirehitra torche. Fahatelo, Ia. Fady ny misoka-bava rehefa mihinam-bary na misotro rano. Dia ataonao indray izany ny fomba fisakafoanana ka! Tsotra kely izany e! Atao hevoka avy any ambany fa ny fofony ihany dia mahavoky. Ary farany, fady ny mikipy rehefa matory fa rehefa mandeha zay vao mikipy. Dia hiratra foana izany aho mandra-maraina? Raha amin'ny mandika an'izany ianao dia tsy ho azonao intsony na hiasina na ny harena katsahanao. Eny ary tompoko. Ty ary le vola sarany fa vao hijery ny saosisy sy ny fangarony aho e! Eny ary e! Tena adaladala mihitsy le zalahy reny. Mora fetsena mihitsy. Raha mba fantany mantsy e, fa vovoka taim-bakona sy menaka fanaoko amin'ny bisikileta no nomeko azy teo. Ary aleo amin'izay hiomana haka vady an'i Hasina kely e! Manahoana nareo mianaka ato? Adray! Ingahy Rakotomanga marina? Ee. Salama tsara zay ka! Ein. Mba sambasamba miditra ny tokantranonay a! Dia inona hozy zato vaovao e! Salama ve ny vady aman-janaka any? Taoko efa ela izay no nisaraka e! Angaha moa? Ie. Fa ahoana e? Nahoana no manary vady aman-janaka e? Ary aleo aloha araraka amin'izay ilay fanafody fa tiako be fanontaniana mahasosotra tsy. Toa tsy valianao akory re ny fanontaniako ry Rakotomanga. Zay vita aloha iny zay. Azo antoka fa hanaraka ahy kialakely io. Tsy anjara re ny anay ah. Ataoko lasan-dry zalahy mpanambola any izy e! Fa ny anton-diako aty aminareo mianaka izao dia. Ie, dia akory? Ato aminareo angamba no misy ny tena anjara sy sy sahaza ahy e! Dia tsy iza izany fa i Hasina e! Ataoko inona koa ianao? Sady efa antitra noho ny dadako aza ve no mbola ohatry ny sobakaka koa ity paoziny? I Hasina, avia nge ndry bitsibitsihako e! Zao a! Andraso aloha fa sao mba manam-bola hanaovana an'le hitan-dry le noteneniko, le trano vao aorintsika kosa izy e! Ka tsy mety amiko ry Neny a! Raha tian'i Neny dia ho eto anareo e! Hamaly ahy izany ry? Mbola te ho zanako! Ao fa tsy hamaly intsony e! Aa ie no angaRakotomanga. Ah tsy maninona ka ah. Ie dia ohatrinona moa izany tompoko ny vola novinavinainao mba hanaovana tapi-maso e? Ka za io koa mantsy zao vao tratra mpangaro paosy tary iny ny 2 200 ariariko ka tsy misy afa-tsy ity 800 ariary ity zao sisa ny tavela tiako no Hay kay lehilahy tsy misy saina ity ianao, tsy mba mieritreritra kely akory, mba asio saina io lohabenao io amin'ny sisa, asio saina. Zay ilay efa noteneniko anareo ry neny a! Tch! Ao re fa ho asiako saina ny lohabeako amin'ny sisa e! Veloma mandra-pihaona nareo mianaka e! Tena tsy mandaitra ve izany le ody fitia sa ahoana e? Tsy nanaraka akory kala Hasina. Tssy. Aleo aloha ny fiangavian-dreniny no tanterahana rangaha. Mandehana re fa inona ty mampihanahana anao eo ry le tsisy saina? Eny re tompoko ô, ie. Ary avy aiza ingahy zany e? Avy namangy azy mianaka tato e! Ary ianao koa mba ho aiza an? Za koa mba hamangy azy mianaka ato e! Inona koa ary mbola hitonatonanan'ity aty nefa tary be taim-bava ohatrin'ireny iny ireny. Tsy manan-kambo nga sa manenina tamin'ny vavabe nataony? I Hasina. Aninona aty? Neninay efa tsy mila anao. Dia za koa efa tsy tia anao tsony mihitsy. Avelao aloha aho mba handroso kely e. Avy dia ararako ity fanafody ity. I Hasina. I Hasina. I Hasina. I Hasina. Zay vita. Ary mbola haninona aty indray ity lehilahy tsisy azon-damosina ity e? Tsy mbola ampy anao angaha ny fitaka sy ny lainga nafahanao ny vadinao sy ny zanako? Mivoaha ny tranoko ianao a! Tsy mila lehilahy tsy misy azon-damosina aho! Tena tsisy azon-damosina marina! Henoy ary aho aloha e! Matoa aho tonga aty dia ao ny antony. Ny setroka hono tsy midonadonam-poana fa Ao ny afo, ary ny afo tsy mirehidrehi-poana fa ao ny olona, ary ny olona tsy tongatonga foana fa ao ny antony. Tompokolahy sy tompokovavy, ny habakabaka hono tsy ilaozan-drahona, ny honahona tsy ilaozan-tsahona, ary ny tampon-tanety tsy ilaozam-bahona, ny teny koa tsy ilaozan-tsiny. Ka miala tsiny, miala fondro, miala satroka, miala palitao, miala pataloha e! Tsisy azon-damosina nefa sao mba afaka manao an'le anjara biriky ihany nefa izy ity. Alao aloha jerena fa ampiakaro aloha le pataloha! Mamenatra marina. I, eny ary tompoko, alao ampiakariko ary e! Manaraka izany, Ty misy valopy e! Tena ataoko lehibe tokoa izy ity tompoko satria tapo-maso miaraka amin'ny fisehoana no ahatongavako eto. Lehibe tokoa izy izany ry lekely a! Tena valopy lehibe! Hay misy azon-damosina ihany ianao ko! Saingy Ie? ny valopy fotsiny aloha iny natolotro anareo iny. Fa ny ao anatiny kosa mba angatahan'andro amin'ny fararano amin'ny fiakaran'ny vokatra. Tsisy azon-damosina ity! Mandehana ny lalanao ny zory! Ary mba asio azon-damosina matanjaka ihany atao amin'ny sisa. Aleo ary aho hangata-dalana e! I Hasina, angaha ndry tsy hanaraka anah e? Ataoko inona koa lehilahy tsisy azon-damosina e! Ndana mandeha ihany. Hiverenako eto ireo amin'ny manaraka ary ho asehoko ho hitany tsara amin'izay ny hoe Za misy hazon-damosina zany. ihany ary ve ity trano vao aoriko ity sa ahoana marina e? Izay mba olona antenaiko ity ohatran'ny misy fahavoazana kely daholo ny lohany. Randriamidona izao sisa no antenaiko. Iny mantsy sady lehilahy tena manan-tsaina sy manana hazon-damosina ary tena manam-bola ihany koa e! Efa nolazaiko mantsy izy tamin'ity tetikasa ataoko ity ary milaza hoe handray anjara biriky feno mihitsiny. Ody ô! Nzay tokoa io. Ody e! Tena izy mihitsy izay. Hasina! Mandehana re tsy hampandrosoa ny vahintsika dia tsenao am-pitsikiana, tena vahiny mihaja sady tena handray anjara biriky feno mihitsy izy io. Eny ary re ry Neny a! Ody ny ato ô! Hiasina a! Ho avy re tompoko ô! Fa inona koa ary Neny ireto? Aleo mihitsy aloha za hiantso an'i Neny ka! Ô ry Neny a! Ahoana? Mandeha ihany anie ianao aty dia jereo ao ivelany ao e! Fa misy inona koa ao? Fa nga tsy Ramanamidona ihany ro ao e? Andana jereo e! Tena misy olona adala be anakiroa ao. Ny anakiray a, jereo fa fatorany amin'ny sainam-pirenena afrikana ny lohany. Dia ny anakiray jereo fa mibaby hazo be ao amin'ny lamosiny ao. Loza ity! Hasina ô! Efa misy saina ny lohako sady saina afrikanina mihitsy no nanaovako azy. Dia ahoana? Tia amin'izay ve ianao? Hasina, ny lamosiko indray efa nasiako hazon-damosina tsara sady mafy io a! Dia ahoana amin'izay ny amintsika? Inona anie le adala be anankiroa reto e! Efa mba notanterahanay kosa ange izao ny teninareo e! Hoe asio saina ny loha. Dia ohatr'izany koa ny ahy. Le nataonao hoe asio hazon-damosina ato. Dia indreto izay roalahy mianaka mba ho an'i Mama Vicky ny iray, dia ho an'ny zanany ny iray. Raikitra ve? Aody e! Aody ô! Mandeha any reto mandeha any fa tsy hisy ilaina azy mihitsy ianareo ka! Tsy mahavita azy fa mokona azy! Jereo fa zao no tena lehilahy mahefa ny anjara birikiny. Jereo nge ry neny fa mavesatra ery izy e! Tsy latsaky ny 15 tapitrisa zao no any amin'iny sakaosy kely lanjany iny! Mandeha any lisa mandeha any fa mandrebireby. Io mamaviako roa ihany reo a! Efa aty nge le anjara birikiko e! Mandehana any reto mandeha any ka! Mpimasina sandoka io ry Hasina a! Lasany any daholo ny volanay. Zany mihitsy akia ry Hasina a! Lany ny volako, lany koa hatramin'ny sosisiko. Mandeha any nareo fa manelingelina ny any sainay an'iny anjara birikin'i Randriamidona iny fotsiny e! Ndana mandeha any daholo. Ndao lesy handeha. Zao vao tsapako fa ilay ody fitia mampadala fotsiny no nomena antsika. Ndao marina lesy e! Ary ao lesy vao ity hazo be ato an-dambosiko ity a! Avy eo voako ny saina eo an-dohan'lah e! Ao ary e! Dia andao lesy samy hamonjy ny vady aman-janaka avy tsika sy elah a! Fa ny vady aman-janako lesy mihoatra lavitra noho ny vata volafotsy a! Mandrosoa ianao anaka! Hafa ihany hoa vinato mahavita azy! Mandrosoa re ianao anaka o! Ao fa nofonosiko tsara ato nge le izy e! Ary tsika telo mianaka hiaraka hanokatra azy. Sokafy ary jerena ny sanazy e! Zay e! Andray kosa! Torany neny marina! Tsy vanona ianao! Fa tsy biriky ve ty atolotra anareo ty e? Diso ary ve ary raha milaza fa hanefa ny anjara birikiko feno e? Sa misy rimbana izao izy io? Neny a! Neny! Neny oa! Ary mandehana ianao mandeha any ilay raha manamidona tsisy ilaivana azy ity a! Ary aza miverimberina aty aminay aty intsony! Veloma ary e! Samy voafitaka izany tsika ko! Nanantena tsy misy. Avelao ho lo ao ny vata volafotsinareo e! Tsy misy an'izany intsony aho e! Mbola zaza aho no efa nalain'i dadabe sy bebe tao le izy raha niady lavadrano teto nanaovana an'ity trano ity izahay tamin'ny fotoan'androny. I Hasina, hiverina ao amin'ny fiangonana ankizy ah. Fahoriana kay miala amin'ny asan'Andriamanitra satria tsy volafotsy na volamena no nanavotan'i Jesosy Kristy ahy fa Ny rà masina sarobidy izay nalatsany teo ambonin'ny hazo fijaliana. Natolotr'i Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Vata volafotsy. Nosoratan'i Clérentine Sylvia sy Jean Rémy. Novelomin'i Tovo, Santatra, Salohy, Sylvia, Rado ary Rindra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.